Ny fotoanany fampalalamba vao voalohany eto amin'ny radio antsiva no arosanao tompoko lasy tompoko vavy fiomenanao vetrany ireo alohateny. Tambazotra mpanapoka solika iray afandray nosaran'ny azandary tany Folo Pointy ny faran'ny herinandro lasa teo. Tafiakatra avy telo eny mihoatra ny fetra voafatry ny OMS kosa ny tany falotondrivotra eto Antananarivo renivohitra. Tsy afaka mibaiko ny miaramila ny solombavam-boaka kosa ny ministra fiarovam-pirenen'ny jeneraly Rakotony Irina Leon Risard ary nanontaniana makasika ny raharaha izay mampifanolana ny solombavam-boaka ny Bekily sy Betroka. Alakamisy alarobia hafa dimy volana oktobra taona 2020 sy 2020 manatitra ny araba tomoko lasy tomoko vavy ary manasantsika ampanajana anaraka ny fampalalambavao hatramin'ny farany. Ny namana tojo randriarimalalo no mikirakira ny lafiny teknika Michel Ralbert ajatina randriamisaina kosa no anolotra ny vaovao. Misy moa zany ny fahatapahan'ny fanarantsika ny onjam-peo nandritra ny andro vitsivitsy namana Michel Ralbert. Miarabana tompoko lasy tompoko vavy ary mialatsiny indrindra zany onjam-peo no ny antony moa dia teo ny vokatry ny hoe fiakarana sy vidina ny herinaratra sy ny fahatapatapahana matetika dia tsy voaro n'ireo fitaovana intsony izay rehetra izay ary izay no niteraka ny fahasaponana tsy nahafahantsika nanaraka ny fandarana teto amin'ny onjam-peo nandritry ny andro vitsivitsy. Maro ianareo no nanontany sy nametraka fanontaninany amin'izany dia efa miverina amin'nylaoniny ankehitriny izay lafiny izay ary mbola misy ny pitsopitso marobe izay tsy mbola ho atsaraina sy ireo fitaovana marobe izay tsy mbola maintsy apetraka dia mbola mety isy fanelingelenana ihany amin'ny fotoana sasatsasany fa dia ialana tsiny indrindra tompo lasy tompo vavy dia miverina zany fampalalam-baovao rehefa maraina amin'ny 7:30 rehefa amin'ny 8:30 no any kosa ny sehatra ifanakalozantsika hevitra ho an'ny mpiaino ary ny amin'ny 2:00 amin'ny tataovovonana mahery 5:40 ny fandalinana sy ny vaovao ary ny fandraisana ny vahiny atoandro aorinan'izay ary dia hiverina ihany koa ny fandarana ny marina rehefa alakamisy sy ny talataka dia aterina hatrany ny fialantsiny tokolasy tompo vavy. Irosoana kosa ny vaovao mpandraraha iray indray zany no tratran'ny zandary tany Folo Pointy amin'ny raharaha fanapohana asolika taorin'ny fanadidiana nataon'ny eo anivin'ny zandary ny herinandro lasa teo. Natratrarana asolika marobe atao anaty barika atao amin'ny tranon'ity mpandraraha ity basy iray moto 4:30 fanatanterahana izany fanapohana asolika izany taorin'ny angom-baovao azon'ny zandarimaria pirenena. Nanome baiko izahana ny famotorana tany an-toerana moa ny fitsarana izay manatanteraka ny fanadidiana any an-toerana ihany koa amin'izao fotoana izao. Nosavaina moa ny tranon'ity lehilahy mpandraraha iray ity tamin'ny faharoan'ny volana oktobra lasa teo ka nahitana barika feno lasantsy miisa sivy, barika feno solitany miisa efatra ary barika feno gazoal miisa 50 miaraka amin'ny barika tsy misy nininina izay fanafangaroana ireo asolika amin'ny asolitany ireo. Efa mitohy ny fanadidiana amin'izao fotoana raha nambarany teo anivon'ny zandarimaria am-pirenena. Somary mifamofo be ny any azatiana randriamisaina ny mikasika azy io. Tena misy zany ny fanapohana aloha na misy ny olona izay everina fa tena manao izay fanapohana solika izay. Ny mahavariana moa dia tonga hatreny amin'ny ireo toby mpitsinjara solika izany satria nambarany teo anivon'ny ministera fa efa nisy ny tompontsolika mpitsinjara izay nakatona vokatry ny fisiny zany. Mifangaro be ny ihany koa nefa ny fampalalam-baovao ankehitriny noho izay rehetra izay satria misy mifanandrify amin'izany koa ireo mpandraraha sasany izay manao ny fandrarana tsotra mety tsisy idirany loatra amin'n'ity fanapohana ity fa ny fitehirizana solika fotsiny vokatry ny zava-nitranga tany aloha tany rehefa niakatra ny vidin'ny solika dia ny anarefo ny fahitana ny gazol dia nohony izay fandrarana tsy tiana ho tapaka izay no nanangonana ny fanandrify tokoa tamin'n'ity resaka fanapohana solika ity satria nisy ny kamion moa izay tratra nanao izany fanapohana solika izany ary
Ny fitaovana rehetra nampiasaina anotratra saingy tamin'ny toerana izay manakaiky an'izany kosa no nisy mpandrara izay manana sy mitahiry ny solika ho ampiasainy manokana amin'ny asa fandrarany dia lasa mifamaofao tahaka an'izany ilay izy etsakila moa ny vaovao izay miely etsero dia lasa tonga dia mifampiapanga zany hoe lasa mialoha ny asa famotorana ataon'ny fitsarana zany ny raharaha amin'izao fotoana izao manjary lasa hoe misy karazana zavatra hafahafa ihany any ambadimbadika an'ireny rehetra ireny mba entina amelezana olona hafa ihany koa ao anatiny tondra ray itony ny fanapohana solika aloha zany atreto dia tena hoe nisy saingy mety misy ihany koa ny olona voakasika ao anatin'izany saingy misy koa ireo olona zay tsy tokony hisidirany mihitsy amin'ny tondra ray itony kanefa dia voalaza amina tontolo ny haino amanjery na hita ihany koa amin'ireny tambatsotra serasery ireny zany hoe tokony andehaloha ny famotorana ataon'ny ao anivon'ny fitsarana zay vao tokony andeha avokoa ny mety ho firesahana olona na ihany koa mety ho fijerena olona amin'ny itony raharaha itony fa manjary mifangaro sady manimba no mandrava ny fandrarahan'ny hafa ilay izy raha toa sanatrika tsy marina lay fiampangana mandeha amin'ny haino manjery na mety mandeha amin'ny tambatsotra serasera fa rehefa vita kosa ny famotorana zay ataony ny mpitandro filaminana aza amin'ny alalan'ny fitsarana dia izay zany vao tokony hoe ho fantatra mazavany hoe mitombona ve sa tsy mitombona ny mety ho fahitana ny resolika izay hita tany an-tokantranon'olona izay mandeha amina fandrarana tsotra misy koa ny tratra nefa miaraka amin'ireo solitany sy ny mety ho fanapohana izay ampifanandrifiana daholo zany rehetrarehetra zany na mety sendra mifanandrify zany rehetra izany tsy fantatra ny fahamarinana izay rehetrazay fa tokony andeha araka ny famotorana aloha ajadiana randre amin'saina miandry any koa nefa ny mety ho fitiliana izay somarina haritraritra ihany eo anivo no hay masy aloha atreto dia mbola maharitraritra satria netina ny tiliana ny an'ilay mpandraraha hatramin'izao mbola tsy nita ihany aloha ny valiny satria dia nambaran'ny mpandraraha moa fa dia ho azy dia noho ny toerana fanangonam-bokatra maro samihafa alehany sy ny fifanandrifiana teo amin'ny tsy fisin'ny solika na hoe tsy fampin'ny solika tamin'ny resabe teto amintsika dia izay no antony nanangonana an'ireo solika ireo mba hoentina miatrika an'izany kanefa dia lasa mifanandrify amin'ny itony resaka fanapohana solika itony izany moa zany dia tsy hanamarinytsika nandison'izany fa kosa mihevitra fa tokony andeha aloha zany ny raharaha-pitsarana ka rehefa vita tokoa ny famotorana vao tokony andeha avokoa ny vaovao rehetra makasika an'izany fa lafim-baovao hafa kosa dia miakatra trany ny tany falotony rivotra eto andrenivohitra nanomboka tamin'ny faran'ny herinandro teo raha ny fampafantarana nataon'ny teo anivony sampanampamatatry ny toetry ny andro tafiakatra avy telo eny mihoatra amin'ny fetra voafaritra ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana na no ms avokoa ny refirehetra voangona ahinona ny fahasalaman'ny olona marefo toy ny ankizy ny antitra ny vehivavy mitondra voka ary ireo olona manana olana amin'ny taovam-pisefoana sy ny fo noho izay falotoany rivotra izay vinavinaina iziriziry ny tany falotoany rivotra eto Antananarivo araka ny tombana amin'ny toetry ny andro ao anatin'ny telo andro manaraka izany mety ampiakatra ny maripana ihany koa izay falotoany rivotra izay fa tsy afaka ibaiko miaramila anao fanafihana mihitsy ny solombavam-bahoaka satria manana ny lehibe mpibaiko azy ireny miaramila ireny isaky ny toerana misy azy hoe ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotondriana Leon Risard raha nanontaniana makasika ny disadisa misy eo amin'ny solombavam-bahoaka ny Bekily sy Betroka raha nambarany solombavam-bahoaka ny Betroka mantsy dia ny solombavam-bahoaka ny Bekily no naniraka miaramila nanao fanafihana nangalatromby tao Betroka nanontaniana momba ity raha raha ity moa ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotondriana Leon Risard raha ntsika toy izao raha misy ty omby ity a sahiranytsika amity omby ity fa za mieritreritra hoe tokony sy tesany loatra angamba nyolana satria makaga misy solombavam-bahoaka roa hifandritaka amin'ny resaka omby a zay samy ao anatin'ny anteny miara-pirenena daholo a dia angamba zareo nametranareo nyfandaniana satria gaga ihany mahita ny any amin'ny soratra any amin'ny tambazotra sosialy hoe ny solombavam-bahoaka very dia maniraka miaramila sy solombavam-bahoaka maniraka miaramila mitafika dia manana ny lehibeny fa sy misy solombavam-bahoaka maniraka miaramila ary ny folalda balagasy
dia azo esika eto amin'ny tany Madagasikara ray manontolo izay no azoko lazaina ngamba le hoe mijanona ny semafore sy marina hitanareo fa miara-miasa atsika amin'ny République française mikasika ny semafore efa nametraka voalohany tany Taolagnaro dia ankehitriny tsika mijery ny fomba mitrana ny sasany ndray a satria chaîne angela izy semafore sy zavatra ho anankiray fotsiny fa farafahakely efatra dimy enina anatin'ny fikarakarana an'izany tsika ankehitriny a satria misy apetraka ihany koa ny majanga ohatra sady ianaran'ireo mpianatra amin'ny sekolin'ny tatsambo Machenga, au Mazanga, Faranis Rukumba, manager de Fumba Fapesan and Semaphore, a répondu à la famille de chaîne de Semaphore. Afin de rester ministre de Ferroviaire, le général Rakutuni Rina Risara, Tetsi, Pitungul, Humal, Hinima, Suivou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 
Firenena dimy amby folo ao anatin'ity sehatra miady amin'ny sankana isan-karazany mety mipetraka amin'ny fifanakalozana ara-paritra iraisan'ny firenena ity moa no jerena. Ho antsika eto Madagasikara, hisy ny komite manokana izay iarahana andinika ireo karazana sakana sy ny fomba hialana amin'izany eo amin'ny fanafarana na ihany koa ny fanondrana ny entana raha nitoy ny fanazavana. Ny fandraisana anjaran'ny fanjakana moa zany izy ity zany a dia sehatra anankitelo no miara-miasa. Ny sehatra eo anivon'ny fanjakana izay atao anivon'ny ministeran'ny varotra no tompony andraikitra eo sy ny eo ihany koa ny ao amin'ny nivon'ny fahatseranana dia ny sehatra tsy miankina ary ny ireo mpiara-miombonantoka ireo zany no mpandray anjara ao anatin'ilay izy. Ny fomba fiasa amin'ilay izy zany a raha misy ohatra ny mpisehatra iray mahita fa misy sakana makasika ny raharaha ara-barotra ataony dia mandefa n'izany izy a aty amin'ny antsoina hoe CNFE na ny Comité National de la Facilitation des Échanges izay atao ministeran'ny commerce dia izahay ato zany no mahafantatra an'ilay hoe fitarainana mahakasika ny any amin'ny resaka ara-barotra ohatra izy ity a sakana makasika ny avy any amin'ny ministeran'ny fambolena na sakana avy any amin'ny ministeran'ny fahasalamana dia izahay no miteny amin'zareo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana hoe tia misy fanontaniana tokony ho valianareo dia ry zareo ireo zany no mamaly aty aminay dia zahay indray no mamerina any amin'ilay mpisehatra hoe izao a ny fanamorana izao ny vahaolana makasika ilay fitarainana napetraka ao fa ny mahasamihafa azy fotsiny zany dia iny vahaolana iny zany tsy ilay opérateur na ilay mpisehatra ihany no mahazo an'ilay valiny fa ny rehetrarehetra zany a no mahazo ny valiny amin'izay rehefa misy tranga mitovy amin'iny a dia efa mahafantatra ry zareo zany hoe ohatr'izao ny fomba amahana n'ilay olana amin'ilay ny fobeny varotra iraisam-pirenena no miaha ny ty etsika ity miaraka amin'ny tetikasan'ny Royaume-Uni Kaide manazava amin'ny teny frantsay moa ny tompony andraikitra ny fobeny varotra iraisam-pirenena avy any Le Chaffre arantsika takzao .org et aussi le lancement de l'application mobile qui est liée. Ensuite, cet après-midi, on va rencontrer les membres du Comité national de facilitation des échanges de Madagascar pour parler de la plateforme, de leur implication dans la plateforme et de comment ce mécanisme qui est lié à la plateforme va être décisif pour résoudre les obstacles au commerce qui seront rapportés par les entreprises malgaches. C'est ce qui va nous occuper. Et demain, nous avons un programme avec le secteur privé pour parler de la plateforme. On va rapporter des obstacles peut-être qu'ils ont déjà en tête. On va parler de ce mécanisme. Et donc ça, ce sera le matin. Et l'après-midi, on aura une séance de formation sur l'Observatoire du commerce africain, ATO, et sur d'autres outils en ligne d'analyse de marché que propose l'ITC, tels que Trendmap ou Market Access Map. Alors pour le moment, on ne sait pas vraiment quels sont les obstacles qui vont nous être rapportés à Madagascar. On a des exemples dans les 15 autres pays à peu près où est installé le MAOC. Donc les obstacles qui sont rapportés sont vraiment de type très divers, comme difficultés dans les procédures, comme les coûts inattendus dans les procédures elles-mêmes, accès à l'information, manque d'information, etc. sur les dispositions à prendre pour exporter ces produits. Donc ça, c'est vraiment un panel d'obstacles qu'on a rencontrés qui sont comme ça. Et on souligne vraiment ce côté transparence du gouvernement malgache pour recevoir ces obstacles qui sont même probablement certains connus, etc., et pour pouvoir les quantifier et suivre leur résolution positive avec l'apport de toutes les institutions partenaires qui sont liées par le CNF. La fombavara sosialy kosa mbola maro amin'ireo mpianatra amin'ny PP Ambohimarina, Ambohimangarova no tsy ampy fitaovana noho ny fahasairana ny ray aman-dreny raha ny fanadihadiana. Ny kahie entina mianatra aza dia mbola maro ireo mpianatra no tsy manana izany ka voatery mampifangaro ny taranja ao anatina kahie iray. Nisy arak'izany ny hetsika fanampiana sy fanomezana fitaovam-pianarana ho an'ireo mpianatra nataon'ny fikambanana Ismaili Sivika. Ny taleny PP Ambohimarina Andriamatoa Feno no miresaka momba izay fandraisam-peo ny faly ajaniana. Resaka fournitura scolaire zany dia hita tokoa fa sarotra dia sarotra ho an'ny ray aman-dreny. Na dia manana ary le ray aman-dreny a tsy ampy la vola entina anatanterahana an'la fianaran'la zaza zany satria
tena lafo dia lafo ny fourniture scolaire. Misy zao a tena mbola tsy ampy mihitsy zany a ny fourniture scolaire ho an'ireo mpianatra rehefa dia monina amin'izay moa zany ny mpampianatra manao izay mapety azy eo fa tena hita fa tena tsy ampy mihitsy ny fourniture scolaire. Ohatra zao ho an'ny ankizy anankiray a raha tokony ho kahie folo a mbola kahie eo amin'ny fito eo zany ny ananany. Raha tokony ho efatra ho an'ny dixième roa ny ananany. Tan'izay zao a eo amin'ny efatra amin'ny roapolo zany ny ankizy eo amin'ny dixième zao efatra zao mbola tsy manana mbola tsy ampy zany fitaovana. Misaotra betsaka ny association Ismaily Sifika zany zay ny amin'izay. Akoatra ny to amin'ny PP Ambohimarina moa dia nomena fitaovam-pianarana ihany koa ireo mpianatra miendrika tamin'ireo sekoly ambaratonga fototra mandrafitra ny zapy Ambohimangarovo. Manana didy amin'ny asa sosialy eto amin'ny firenena ny fikambanana Ismaily Sivika ho ny filohan'ny Andriamatoa Sera Lipino arantsika toy izao. Izy io moa tsy hoe fanomezana fa fandraisana anjara angamba ny antsiko anazy satria adidy ilay izy ho anjanantsika. Tsy fanomezana ilay izy fa tena fanabeazana sy fampianarana moa zavatra lehibe indrindra izay adidy lehibe indrindra ao anatin'ny firenena ka mandray anjara zay amin'izay adidy izay miaraka mitondra fanjakana miaraka amin'ny namana sy tapaka rehetra hoe mba satria tamin'ny 25 septambra zany izay nankalaza andro eratany tamin'ny Ismaily Sivika. Dia efa nisy EPP 20 isa tao anatin'ny commune urbaine Antananarivo ankizy 5700 angamba ny zaraina fitaovam-pianarana ohatran'izao ka toy iny moa ty asa ty ka tonga aminareo ety izay androany tonga ty Ambohimangarovo manoy. Nandray anjara tamin'ny hetsika fanampiana teny amin'ny EPP Ambohimarina ihany koa moa ny jeneraly Richard Ravalomanana mivady arantsika toy izao ny resaka fohy nataony nandritra izany. Voalohany indray dia misaotra anareo nanolotra ny fanomezana zany na tsiaro ny aty ambanivohitra. Ity moa zany tanàna nahalehibe anay tity zay ny nianatra tamin'ny mbola kely a dia makasitraka rehefa natsoninareo a dia tonga araka nylazaiko hoe anjelin'Andriamanitra nareo ny rahany a anampiny madinika dia makasitraka makatena. Fa manana anjara toerana lehibe amin'ny fanabeazan'ireo tanora kosa ny fiangonana manoloana ny zava-misy eny any anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoana toy ny fiparitahany zava-mahadomelina hony avy amin'ny fombonina ny fiangonana protestanta eto Madagasikara na ny FFPM. Miainga eny anivon'ny fampianarana ihany koa no mahatonga izany indrindra eny anivon'ny oniversite noho ireo anton'ireo indrindra no antom-pijoroan'ny oniversite mitaiza ara-panaha na ny aumônerie protestante université de Madagascar na ny APU izay mikarakara ny zaikabe andiany fahadimy ho tanterahana ny tsiranana amin'ny fiandohan'ny volana novembra izao. Tanjona amin'izany moa ny fampandrosoana ny asa misahana ny fiainam-bahoaka sy ny fanabeazana sy ny fahaiza-miaina eny anivon'ny fiarahamonina izany mba isian'ny fanabeazana ireo tanora manoloana izay fiparitahan'ny zava-mahadomelina eto Madagasikara izay. Tanjona ihany koa moa mba ifehezana izay mety ho vokadratry ny ity fiparitahan'ny zava-mahadomelina eto Madagasikara ity ka antony nanaovana ny ezaka manokana isorohana izany. Andriamatoa Ratsimbazafy Basolfa filohan'ny APU Madagasikara no miresaka momba izay manoloana ity fitezana ny tanora amin'ny fiparitahan'ny zava-mahadomelina eto Madagasikara ity. Manodidina ny 2000 moa ireo mpizaika andrasana mandritra ny zaikabe izay ho atao any antsiranana amin'ity taona ity. Tsy maintsy isy ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny mpitandro ny filaminana momba ny fametrahana fandriam-pahalemana mandritra izay zaikabe izay. Fa nisy kosa ny fampafantarana sy ny noty navoaka ny teo anivon'ny fiangonana FFPM manoloana ny zava-misy eo anivon'ny fiangonana FPVM na ny fiangonana protestanta vaovao eto Madagasikara. Ny filoham-panorona ny paster Randrainatoandro Jean Joseph sy ny profobe ny fiangonana protestanta vaovao eto Madagasikara na ny FPVM dia nampafantatra ny fiangonana sy ny fanjakana fa tsy manana andraikitra eto amin'ny
FPVM na ni MEPM manerana ny fienena malagasy sy ny mpitandramasina mihitsy Ramatoa Andriamalala Arazana Mahefasoa Josephine sy ny vadiny Andriamalala Rivo ary ireo mpiara-miasa aminy. Noho izany dia tsy manana fifandraisana amin'ny FPVM mihitsy izy ireo ary tsy tompon'antoka amin'izay zavatra rehetra ho ataon'ny foibe FPVM. Azo lazaina fa pisoloky izay rehetra mitonona ho FPVM nefa tsy izy, ary azo enjehana ara-pitsarana izany hoy ny fanambarana navoaka ny foibe FPVM izay soniavy ny filoha mpanorona ny paster Randrenatoandro Jean Joseph izany. Fa sarotra kosa no nifehy ny afo tao amin'ny valanjavaboary tao amin'ny be de bale Soalala sy tao Akarafantsika noho izy ny ainga avy ao anatiny fa tsy taty ivelany io ny taleo nivyny MNP na ny Madagascar National Parks. Loharano nafo misa efatra lehibe no hita tamin'ireo valanjavaboary ireo. Hatramin'izay dia ny ainga avy aty ivelany trany ny afo miditra ny anatin'ny valanjavaboary. Io no antony nametrahana ny parafeu taty ivelany mba tsy hitarany afo anaty valanjavaboary. Saingy nifanohitra tamin'izay nitranga farany teo tao amin'n'ity valanjavaboary roa ity. Raha tsy ivina moa dia nanomboka ny 25 septambra no nisy afo tao amin'izany valanjavaboary izany, saingy 8 andro tateoriny izay vaovaofehy tanteraka ny afo. Ny 27 septambra teo moa dia nisy ny firehetana tao Akarafantsika, 3 andro tateoriana tsy mbola maty tanteraka izany. Ny 14 moa ny valanjavaboary izay tantany ny MNP izay mora azo ny afo avokoa ary ilaina fepetra manokana amin'izay fiarovana ny afo izay. Andriamatoa Aro Rajaonarivo talemisana ny asa eo anivon'ny MNP no mitondra fanazavana momba izay. Fandraisam-peony Aingo Malala Natalie. Fa ity le afo misy io tamin'ireto valanjavaboary anakiroa eto tamin'ity izany tonga dia hitantsika hoe tonga dia any anatin'le izy izay tsy azo izay zany hoe midepase kely izy satria tonga dia any anatiny. Tsy midepase moa izany fa hoe izay hoe sarotra le izy satria tonga dia any anatiny lay afo misy io. Fa rehefa manana amin'ilay karte izay zany izay dia dispositif rehetra hoentina miady amin'ny afo, na ny activité préventive na ny activité installation na dispositif de protection rehetra, ohatra ny hoe mise en place na pare-feu, ny mise en place na guetteur de feu, satria izay manana an'izany koa. Ankoatra ny satelita zany a, fisiana anina amin'ny satelita dia zahay a mametraka atao hoe patron permanent ary migete mijery manaramaso aizany misy afo mipetraka amin'ireny le toerana ariska rehetrarehetra ireny. Dia izy io a azotsika azo lazaina mihitsy zany hoe rehefa no nofisiny zany sistema zany rehefa tsy tafiditra avy aty ivelany tsony ny afo, satria raha naraka tsara na Karafantsika be de bale tsy efa tsy mahenina ndritra ny fotoana ny naritraritra. Fa Karafantsika raha namaraka tsara nareo a nisy afo misy io tao anatin'ny telo taona rambany, fa afo avy aty ivelany foana fa tamin'ity tonga dia any anatiny, satria efa mipetraka tsara le sistema tsy idiran'ny afo zany a dia lasa tonga. Manana ireo fitaovana entina aminona ny afo ny valanjavaboary izay tantany ny MNP ny brigade misana ny afo no miandraikitra izany. Akoatr'izay moa dia mampiasa ny drona satelita ahafahana manaramasony eo anatin'ny valanjavaboary ihany koa ny MNP, indrindra rehefa misy ny afo toy izao. Maramora ny asa fifehezana ny afo izany. Miankina amin'ny valanjavaboary tsirairay kosa nefa ny tetibola natokana amin'izay ady amin'ny afo izay. Raha hoan'ny tranga farany teo dia ina ho afo naterina no niseho, saingy na izany aza dia vokatra ny fanadiana izay atao ankehitriny no hamaritana ny tena antony marina niteraka ity firehetana ity. Mitondra fanazavana mahakasika izay, Andriamatoa mampionina ralson talemisana ny raharaha ara-bola ionivyny MMP. Fandraisam-peony Aingo Malala Natalie. Ny afo voalohany na tany be de bale na Karafantsika zany famelanena no fahatongavan'ny afo. Efa nisy ekipa miady any anaty ala any a dia lasa misy afo vaovao indray amin'ny toerana samihafa. Tsy lavitra ny dika zay zany a, azotsika resahana hoe afo naterina le izy, fa ny manatitra anazy no zay no hoe aleo jerevan'ny mpanao fanadiadiana, hita iny
De ny hafa anisan'ny fahavalo miverimberina isan-taona ary izy io ny mafy fa tsy hoe akory ny malefaka satria le andresahana teo a vokatry ny fiovaovan'ny toetr'andro dia efa manokana tetibola manokana amin'ny mihitsy zahay isan-taona atao Madagasikara National Park zany a alefa ray isaky ny valan-javaboary a samy manana ny tetibolany a arakaraky ny traiky efa zay efa miainana sy ny historika an'le parka zany akoatran'izay ihany koa ny partenaire teknika financier sy ny ministera dia manampy ihany koa ao anatin'izay ary ny fanjakana amin'ny alalan'ny force sy ny faritra sy ny distrika eny fotony eny zany a dia na dia tsy ataontsika hoe tsy vola avy hatrany ary fa nanontanana netindrareo fotsiny arany a dia efa mba misy a contribution zay zavatra ia anampiana n'le tetibola amin'le lutte contre le feu. Famiharignana hatrany kosa ireo karazana hazo sy zava-maniry eto an-toerana indrindra fa ireo fampiasa amin'ny fitsaboana malagasy. Nilaza ny fitramafa iroso amin'ny fambolena hazo manodidina ny iray alina isa izy ireo. Ny ampany amin'ny hazo izay hovolena moa dia karazany zava-maniry fampiasa amin'ny fitsaboana avokoa. Andramatoa Jean Irina raha fanomezan-tsofo lohan'ny fitramano miresaka momba izay. Fandraisam-peo ny Katia Randrerina Irina. Ya, ankehitriny moa zany zay dia rona kokoa amin'ny resaka tontolo iainany e. Nanapa-kevitra amin'ny tsabo malagasy fitramafa ambolosanakazo ray alina ao anatin'ny fanarahampenitra izay resaka fambolen-kazo izay. Ny antony dia simba ny tontolo iainana ary ny tontolo iainana dia misy karazany maro mihitsy izany miodidina ao anatiny a ary anisan'izany resaka resaka tontolo iainana mihitsy izany amin'ny ankapobeany. Eo koa ny lovampetraka ho an'ny taranaka sy ny sisa dia hizaka anao an'izay fambolen-kazo ray alina izay misara roa mazava ny fambolen-kazo ataonay a ny atsasany dia reo azo fampiasa toy ny hoe kesika sy sapin azo katokitay azo adovana fampiasa. Ny atsasany a dia reo zava-maniry atao fanafody toerana ihany koa dia ny eny amin'ny projet exodurbain sy arivomamy zay nanao an'izay fambolen-kazo zay a ary any tananainy rehetra tena ijery hoe tadipotika ny taranakitsika efa manomboka miratsy zany ary ametrahanao an-tsainy tsirairay avy hoe tokony ho valeur naturelle ny eritreretintsika amin'ny maha olombelona antsika satria ireo tontolo rehetrarehetra ilaindreo na ny masoandro na ny rivotra na ny rano na ny sisa maro isan-karazany a dia tokony ho tsapatsika fa tena lova lehibe ho apetraka ao an-taranantsika noho ny fitadiavana na noho ny hafa dia tsy tsapatsika intsony ilay rotorotom-piainana fa dia hoe tena mandeha fotsiny dia nefany a efa mihasimbana ny dorotanentina ny zavatra maro ka ifanapaha-kevitro io dia noraisina. Ny ankamaroana azo ampiasaina an'izao zany dia azo zato taona lasa zany hoe fa zato taona io ao anatin'ny secret amin'ny fitsaboana zaraiko aminareo hoe rehefa mijery secret amin'ny fitsaboana arakaraka ny maha ela velona alilay azo zany a ny fandraisana amin'ny vatan'ny olombelona ny singa hitadiavina ao anatin'ny fitsaboana zany dia hoe maninona ny bois de rose mitratra efajato taona misy tsiambaratelo ifandraisana zay satria misy singa tadiavina ao anatiny dikan'izay a raha mihetraka ny azo gogolena androany zahay dia ny azo hoan'ny zato taona ho avy dia anisan'izany ny ravitsara ny bois de rose a mandravasarotra ny resaka makasika ny resaka nonia sy ny sisa maro isan-karazany ireny. Fa antoko ny fampivoarana mahatra kosa ny fanomezana fampiofanana tsara kalitao an'ireo tanora fan'izy ireo misehatra amin'ny asa ka mila atao laharam-pamiana izany hoa ny filoham-pinainana Andrajoelina nandritra ny famoahana ireo 70 mianadana vita fiofanana momba ny nahandro tao amin'ny Institut d'Excellence Culinaire Guillaume Gomez tetsy amin'ny Akamasoa. Misy ny tetikasa samihafa izay efa napetraka ary apetraka ny fanjakana mba anatra anatsara anatrany izay fampiofanana arakasa manerana ny faritra eto Madagasikara. Tanora ny ankamaroan'ny roapony eto an-toerana ka tsy tokony hovesatra fa ery hafana mampandroso ny firenena ny famolavolana azy ireo izay sehatra eo amin'ny tontolon'ny asa. Toy izao ny ampahany tamin'ny fandraisam-pitenena ny filoham-pirenena Andrajoelina nandritra izany. Professionnel est un tremplin de développement social et économique. En effet, l'État malagasy investit et s'investit dans la mise en œuvre d'un programme ambitieux de promotion de la formation technique et professionnelle pour la jeunesse malagasse, notamment à travers la construction de centres de formation technique et professionnelle dans les 6 anciens chefs-lieux de province de Madagascar, avec l'ambition de développer cela dans chaque région. Je tiens même à l'annoncer ici que depuis le début de cette année même, nous avons construit avec le Père Pedro le plus grand centre de formation professionnelle à Madagascar.
ici même à Akamatsu. Mais nous voulons également travailler en partenariat avec le secteur privé en misant sur la coopération avec des partenaires internationaux. C'est donc dans ce sens que je tiens aujourd'hui à saluer l'initiative de cet Institut d'excellence culinaire Guillaume Gomez de la Fondation École Félix de Félix, qui répond à ce besoin qualitatif et collaboratif de la formation de nos jeunes. Tout cela reflète un engagement fort répondant aux besoins de valorisation des femmes, mais surtout des jeunes, qui sont la plus grande richesse de Madagascar. La formation technique et professionnelle est véritablement une solution d'avenir, parce qu'elle constitue le moyen le plus sûr vers un emploi qualifié, pérenne et de qualité. Car un citoyen qui n'a pas le savoir-faire et qui n'a pas d'emploi devient un fardeau pour sa famille, pour sa communauté et bien évidemment pour le pays. Raison pour laquelle la formation professionnelle représente la meilleure solution pour le pays afin d'assurer un développement humain durable. Maatra erotona moa ny fampianarana izay nomenina ireo andihany voalohany izay nivoaka ireo hasamba ny voanianatra momba izay sehatra ny andro izay ny ankamaroany ireo mpianatra. Toy izao ny resaka nataon'ireo mpianatra navita ity fampiofanana ity. Zany isany le mpianatra ato zavatra ianarana ato amin'ny Institut d'excellence culinaire Guillaume Gomez Akamatsu, patisserie, cuisine, art de la table. Formation mandritra ny folo volana, telo volana français de la restauration, de fito volana cours technique pratique. Ny tena fivana be hitako tao anatin'izay folo volana izay, za zany taloha tsy dia mahay resaka hoe zavatra gastro fa tato naizako anazy. Ianao zany mbola tsy nianatra momba ny sakafo izy? Mbola tsy nianatra, ratsy tato. Mbola tsy nahay resaka sakafo, mahay moa zany fa hoe nahandro gasy. Fa raha hoe resaka ohatra cuisine française na anglaise, de resaka plat gastronomique tato mihitsy nahaizako anazy. Raha ho anahy aloha zao vita ny formation de mandeha stage, mandeha amin'ny resto, grand restaurant, de après nofinofoko anangana entrepreneuria ho anahy manokana. Mitovy daholo fa raha ho anahy manokana zao aloha de spécialité ako patisserie. Zaho zao tsy tena mbola tsy nikitika resaka lakozia mihitsy fa tato aho tena nireo fotoana anatin'izany ary tena mahafinaritra. Nianarako tato moa zany tsy hoe cuisine spécialité fa cuisine de base mihitsy, cuisine français, de cuisine française, de hitako hoe mahafinaritra sady nampitombo ny fahaizako amin'ny resaka mahandro zany. Izany koa natsika mamana ny fampalalam-baovao tamin'nyity maraina ity, tsevina aminao vetivety ary ireo fanisongadina nandritra izany. Tambazotra mpanapoka solika iray afindray hinosaron'ny zandary tany folo pointy ny farany herinandro teo. Efa nikiazana avokoa moa ireo fitaovana fanatanterahana izay fanafangaroana solika izay. Tafiakatra avy telo eny mihoatra ny fetra voafaritry ny OMS kosa ny tany falotondrivotra eto Antananarivo. Mila mitandrina ireo marefo amin'ny ataovam-pisefoana. Tsy afaka mipaiko ny miaramila kosa ny solombavahoaka ny ministra fiarovam-pirenenany jeneraly Rakotondririna Leon Risard Ranantanina mahakasika ny raharaha izay mampifanolana ny solombavahoaka ny Bekily sy Betroka amin'izao fotoana. Ankasitrany anao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao tamin'nyity maraina ity. Isaonany koa namana teknisianina tojora andrery malala ny kirakira ny lafin'ny teknika amin'ny valora moa ny namana mpanao gazety mbola ho avy tany hitatra ny akondreo gazety izay nivoaka tamin'nyity androany ity. Ajatina ary ndremisainy mametraka ny mandrapitafa vetivety tompoko lasy tompoko vavy.